Atonga soa ato anatiny fanarana l'invité du jour amin'izao asa botsialina izao. Loyevitra miavaka no resantsika amin'ity alina ity izay iresaka makasika ny finoana isika fa iresaka ihany koa makasika ny andro farany sy ny filazantsara izay ary amin'izao alina izao dia vahiny fanarana l'invité du jour i pasteur Mahera Zafindralambo avy amin'ny fiangonana andro farany sy filazantsara izay ihany koa dia mpandalina ny eskatologia ary izay no ezantsika ho voaboasana Atonatiny ity afandarana amin'ny ity asabotsialina ity manasantsika rehetra ary iaraka amin'ny hatra amin'ny farany fa ity ampandohana ihany koa dia miarabanao pasteur Mahery. Miarabanao tojo dia miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandaharana rehetra eto amin'ny invité du jour. Miaraba ihany koa ny fiangonana andro farany sy ny filazantsara rehetra. Araka izay lohahevitra izay ho resahantsika mihitsy ny pasteur ny makasika izay hoe andro farany izay ary ny mifandraika amin'izay ary mety maromaro sahady ny olona liana fa mety misy koa ny matahotra ao anatin'izay fa anomboantsika ny fandarana ary amin'n'ity alina ity ianao araka nefa nampafantarana teo dia hoe mpandalina momba ny eskatologia izay ny ngamba no ndeha anomboantsika an'izay ary izay ny fanontaniako voalohany hoe inona marina izany atao hoe eskatologia izany tompoko. Ny eskatologia dia fandinihana momba ny fin de temps na hoe andro farany izay mihitsy ilay hoe andro farany tsy faharandro fa andro farany fa io manko ny olona no ataonao hoe matahotra satria ny ao anatin'ny sainy dia hoe faharandro fa tsy miresaka faharandro mihitsy tsika eto. Fa ny resantsika dia ny andro farany. Ny andro farany dia efa anim-potoana izy io. Fa ny faraandro le andro tena anankiray farany izay ampitehany ity izao tontolo izao ity. Tsy resaka momba n'iny mihitsy tsika eto betsaka fa ny tena resantsika eto izany dia le hoe andro farany izany hoe vanim-potoana nanomboka teo amin'ny latsahan'ny fanahy masina izy io tamin'ny andro pantekosta tao a Jerosalema tamin'izany fotoana izany ka mandra-pahatonga an'i Jesosy Kristy eny amin'ny raha ho an'ny lanitra. Zay izany atao hoe andro farany izany hoe fin de temps. Fa raha farandro manko izy dia hoe fin du monde. Fa fin de temps izany hoe étude ny andro farany ka ny mahatonga ny olona matahotra izany dia izy mieritreritra amin'ny andro farany izay farandro izay fa isorontsika mihitsy aloha izay resaka farandro. Mety misy tokony atahorana ve izany ao anatin'izay? Somary ataoko hoe raha ho anahy manokana ary nahita amin'ny plateau manontany anao hoe inona moa izany ilay tena mahasamihafa an'izany hoe andro farany sy farandro ao anatin'izay mety samy tsy hisy tsony nge hoe izany sa manao ahoana inatena zafaiko teo hoe le andro farany période lava be efa nanomboka tamin'ny latsahan'ny andro nalasan'ny fanahy masina tamin'ny andro pantekosta izay ny atao hoe andro farany ka mandra-pahatonga an'i Jesosy. Izay izany le andro farany izay vanim-potoana. Fa le farandro le andro ray farany io mbola tsy hisy mihitsy io raha tsy tonga Jesosy dia mbola anjaka rivotaona eto dia any arinan'ny arivotaona any izay vao tonga izany farandro izany. Fa mbola tsy misy izao mihitsy izany farandro izany aloha mbola tsy tokony eritreritra izay nodiniana sy alalinina ao anatin'le hoe eskatologia izany. Le eskatologia izany dia le fandiniana ny fin de temps izany hoe andro farany nanomboka tamin'ny latsahan'ny fanahy masina ka mandra-piaviany Jesosy Kristy izany hoe mandra-pahatonga an'i Jesosy izany. Dia izay. Ka miditra amin'izay indrindra ary sika pastera fanontaniana avy hatrany amin'izao fotoana izao manoloana ny zavatra iainana sy ny zavatra hita maso iainana eto amin'ny titany fandalovany ity moa izany amin'izao fotoana izao tena efa ho avy tokoa ve izany Jesosy? Izay mety anisan'ny fanontaniana andrasany ny rehetra izany amin'izao fotoana izao Jesosy tompo Kristy moa izany arakaraka ny fahafantarantsika azy. Izay mihitsy ny antony mahatonga nay miakatra eto mahatonga miakatra eto androany satria be dia be ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao ary mifanotona miaraka daholo ny famantarana momba ny fiavian'i Jesosy Kristy ny mahakaiky azy. Tsy fantatra hoe avita firytsika androany arakaraka ny resakitsika eto fa ampahafantatra anao izany ampahafantatra antsika ny hoe mahakaiky inona daholo ny famantarana mahakaiky an'izany fiavian'i Jesosy Kristy izany mba iomana antsika satria ilay resaka hoe akaiky hoe akaiky hatraiza fa anome mihitsy aho izany vanim-potoana anome mihitsy famantarana ara-baiboly izay nytenenin'i Jesosy sy nytenenin'ny baiboly hoe rehefa tonga ny zavatra ohatran'izao dia ohatr'izao sisa rehefa tonga ny zavatra ohatr'izao dia ohatrao dia izay no jerentsika eto. Izay ilay mahakaiky azy izay satria amin'izao fotoana iainantsika izao izany dia za tena miteny mihitsy hoe manana tompontsoa tsika satria
mahalala ny zavatra rehetra ny famantarana mitranga ao anatin'ny baiboly ny zavatra mahafinaritra be tojo a dia ny hoe amin'izao fiainana iainantsika izao vanim-potoana iainantsika sianao izao a dia misy événement soratany baiboly mitranga amin'ny vanim-potoana antsika mety tsy nisy zany nandritra ny roa arivo taona tsy nisy zavatra nitranga mihitsy na nandritra ny arivo taona fa zao iainantsika izao dia be dia be izay ho hitantsika eo moa izy rehefa avy eo ny zavatra mitranga soratany baiboly dia mitranga izy amin'izao fotoana izao dia ho hitantsika eo moa izy eo mihitsy mantsy la fanontaniana kely mialatsiny manapaka anao anatin'izay satria nahoana tokoa moa zany lazaina fa hoe efa kaiky zay fiaviany izay nefa ny baiboly milaza fa tsy mahalala ny andro sy ny ora nefa ny anao milaza hoe voasoratry ny baiboly ao anatin'izay aloha tena hitsiana mihitsy dia mba azavaintsika satria izay ihany koa nitanjotsika atao anatin'ity fandarany itya hitondra fanazavan-tsaina ho an'ny mpino sy ny ho an'ny mpijeryantsika amin'izao alina izao marina tokoa ny teninao tojo any satria eo amin'ny matio toko fahefatra amin'ny roapolo andinin'ny fahenina amin'ny telopolo a dia milaza mihitsy ny teny hoe jesosy mihitsy ny teny hoe zany andro zany zany andro sy ora izany dia tsy misy mahalala na dia ny anjely ny lanitra aza ary na ny zanaka aza afa-tsy ny ray ihany ny andro sy ny ora no lazaina eto hoe tsy misy mahalala fa ny tenenintsika eto dia tsy resaka andro sy ora mihitsy tsika fa iresaka vanim-potoana satria jesosy ny teny avy eo vanim-potoana be dia be ny mpianatra tsy nijanona teo fotsiny rehefa nyteneniny teny teo iny jesosy hoe tsy misy mahalala ny andro sy ora fa nanontany foana izy dia ahoana kay ny momban'izany fiavianao zany lazao aminay roviany zany zavatra zany dia nilaza ihany jesosy vanim-potoana hoe ny afantaranareo azy dia rehefa mitrangy izao dia ho hitantsika eo ngela izy rehefa avy eo hoe ilaza maromaro tsika arak'izay vitantsika eto dia ho hitantsika eo fa tena zay tokoa ilay izy hoe vanim-potoana ny lazainy dia repère ho antsika izay mpanompo azy sy mpanaradia azy zany mialatsiny a somary ametraka kely nyity fanontaniany ity satria mety izay ny fanontaniny ary tena izay mihitsy ny fanontaniny ny olona moa zany ny mpijery antsika ihany keo amin'izao alo izao hoe paster ianao moa tany anatiny teny fampidirako teo tsy ny fampafantarana anao dia hoe mpandalina fa ianao ve zany ohatra ny ahoana marina nandalina sa hoe mpaminany ianao tonga eto amiko eto aloha mba tena mba tsorony izay amin'ny anarany mangarara raha zay afaka ilazantsika anazy paster za aloha tsy manome hoe faminaniana fa ny faminaniany baiboly no lazaiko eto ny faminaniany baiboly rehetra momba ny ho fiaviana io a dia milaza fotsiny a hoe efa etoeto tsika izao io lay izy fa efa mitranga fa raha hoe faminaniana manokana avy amiko zany tsy resaka n'izay ah eto androany fa ny resantsika eto androany a dia ny faminaniany baiboly satria ny faminaniany baiboly marina foana ny faminaniany baiboly tsy mamitaka mihitsy ny faminaniany baiboly tsy mandainga fa tsy maintsy mitranga ny na inona na inona dia tsy maintsy mitranga ary marina tsy diso mihitsy ny baiboly zany dia izay no hoetiko eto faminaniany baiboly a fa tsy faminaniako akory faminanian'andriamanitra zany lay izy izay nampanoratany ny mpanoratra mpaminany tao amin'ny baiboly a dia mandalina an'izay ny ataoninay zany tao amin'la amin'la eskatôlôzia dia milaza amin'ny olona ny anjaranay zany a dia zahay lay ry amigerita mampaneny kompantsona manao hoe eh miala any ilay fiaviana miala any lay zavatra ohatran'izao efa akaiky lay ohatran'izao zany hoe mampafantatra ny olona an'ilay fiaviana satria natao ho fantatry ny olona mihitsy zany ary zay no nanaovan'andriamanitra n'ilay fanoratana an'lay izy meloa mba hahafahantsika mahafantatra an'lay izy satria ny boky rehetra tamin'ny ohatrany hoe miresaka n'io faminaniana amin'ny fiavian' jesosy kristy hoatsika dia ao amin'ny daniela sy ny apokalipsy iny tena betsaka betsaka ny boky milazan'izany fa ao ny tena betsaka zany fa nasiana tombo-kase ny boky zany hoe nosaronana voaly mihitsy hatramin'izay fa ankehitriny a dia nilaza mihitsy ny ao amin'ny daniela toko fafito andinin'ny faharoambin'ny folo hoe nasiana tombo-kase zany fa rehefa ankehitriny kosa tonga ny andro farany hoy izy a rehefa tonga ny andro farany dia hosokafana daholo ireo tombo-kase ireo dia misokatra mihitsy zany tombo-kase zany ankehitriny zany hoe misy tenin'andriamanitra zany ohatra nihidy taloha dia nanamaky ary ny olona dia tsy nisy fanambarana azony mihitsy tamin'io avy amin'ny fanahy masina satria nakaton'andriamanitra mihitsy ny fahalalana an'lay izy fa amin'izao fiainantsika izao satria efa manomboka akaiky ny fiaviany sady efa tena mandeha daholo ilay miaraka hoy ah te hoe mifanotona daholy
la femme nanina reta, des scafan and remantam falalanalis, banas of anazem nulam, ba humana nul, saintinatina demantato, ni humana, humana ticaret. Ao anatan le escatologie, zei fandalina, yankumusan, natota onatan zei, yanorer sa marmar na runu, nanuan zei fandalina, zernisi, atotikewe, levaveomans antan le proof. Fa hoe afahana namatra an'izay hoe io tondro io porofa manamafy fa efa akaiky izay le andro faran'izay ve nisy tondro ny fanarahana hoe izy ity tsy izy ity raha maloana ny zavatra mitranga eto amin'ity tany ity ny fampianarana nataona ny fianarana ny anarana dia etude publique tsotra foana ny anarana za zao indrona anao etude publique ny ataona tsy hoteneniko eto angamba hoe taiza sy taiza fa mianatra étude publique indroa dia tsy mianatra loatra momba an'izany fa ty le eskatolozia ity izany na le fandalinana momba ny andro farany ity dia bokyn'ny apokalypsy sy ny daniel sy ny sisa dia manokana anao rery individuel zany hoe recherche personnel zany izy io dia misy maromaro mandinika an'izy io dia ohatrany hoe manao regroupement na mifandray dia mifanakalo fa misy fanambarana fa mifanahy masina ary izay ny tena zava-dehibe rehefa manao an'la fandinihany ianao dia misy fanambarana fa mifanahy masina ao anatin'ny baiboly tsy maintsy ao anatinao aloha la mpanoratra mazava ho azy nanoratra ny baiboly dia ny fanahy masina dia rehefa mamaky ny baiboly tsika dia arak'la teneniko teo hoe ny saronana la izy ary misy zava-miafina be dehibe mihitsy ao anatin'ny baiboly fa noho ny fanahy masina ao anatitsika no hahafahatsika mahazo fanambarana hoe zao ny dikan'io ny fanahy masina mihitsy ny manome ao amin'ny oabolana fahefatra amin'nyroapolo andinin'ny faharoa dia misy teny hoe voninahitr'andriamanitra ny manafinjavatra fa voninahitry ny mpaminany no manakajavatra zany hoe nafenin'andriamanitra mihitsy misy zavatra afeniny be dehibe tsy asehoseho any daholo ny momba azy fa misy olona omeno fanambarana manokana amin'ny alalan'ny fanahan'ny masina ny manazava an'la izy dia izay ny anehon'ny voninahiny mba ho fantatry ny olona rehetra la izy rehefa aveo zahako nanontaniana mihitsy zay rehetra izay mba hahafahan'ny rehetrarehetra sy tsika mpijery anatokantrano any mahafantatra tsara ny teny hoe votoatiny sy ny lohahevitra zay resantsika atao anatiny ity fandarana tika manoloana an'izay paster atombotra ny fiavian' jesosy kristy izay moa ny lohahevitra zay nyraisina sy ovelabelarintsika atao anatiny itya inavy ary reo ataontsika hoe famantarana lehibe sy ny porofo ara-baiboly milaza fa efakaika izay fiavian' izay na ny andro faran'izay afaka hoentinao meky fotoana lavalava mihitsy ianao hahafahanao mitondra fanazavana mba hohan'ny mpijery antsika amin'ny ity alina ity ia misaotranao a mba afaka manana an'izao fanazavana izao satria izay mihitsy moa ny atony ny akarana teto amin'ity plateau ity tojo satria tena mifanotina daholy amin'izao fotoana izao indrindra amin'io adin'ny israela izay mandeha amin'izao fotoana izao io a satria israela dia famantaranandro mpaminaniana amin'ny fiavian' jesosy kristy famantarana amin'ny fiaviany mihitsy israela ary ao amin'ny matio toko fa efatra amin'ny roapolo andinin'ny faharoa amin'ny telopolo ka hatramin'ny faefatra amin'ny telopolo aloha dia milaza mihitsy jesosy fa io israelia io dia aviavy ny ilazany azy ny aviavy mantsy a raha tadidintsika ny tantara dia rehefa noana jesosy dia nihinana teo amin'ilay aviavy izy dia tsy naniry lay aviavy tsy nisy voniny mantsy dia nozonony lay aviavy israelia io satria teo foana jesosy teo amin'ny israela nidritra ny telo taona kanefa tsy nandray an' jesosy izy fa namono azy teo amin'ny azo fijaliana dia noariny tamin'ny aviavy israela dia zao le faminaniana ao amin'ny matio toko faefatra amin'ny roapolo andinin'ny faharoa amin'ny telopolo hoe mianara ny fanoarana ny amin'ny aviavy raha vao manaroka ny rantsany ka mandravina dia fantatrareo fa efa akaiky ny lohataona dia taka izany koa ianareo raha vao hitanareo izany rehetra izany dia aoka ho fantatrareo fa efa akaiky mby eo ambaravarana izy ny fiaviany ny teny lazainy eto lazaiko aminareo marina tokoa tsy mba ho lany izao taranaka izao mandra-pahatonga n'izany rehetra izany io izany aloha ny atao hoe famantarana fototra na hoe repère fototra amin'ny fiaviany jesosy kristy israel noariny tamin'ny aviavy israela satria fongana tokoa io aviavy io fitopolo taona tao arinan'i kristy rehefa namono an' jesosy teo amin'ny azo fijaliana ny jiosy dia ny saziny a dia mifoanan'andriamanitra mihitsy ny firenena jiosy dia mifoanany ravanyny depoly izay foana moa israel
somary tatara kely alohany anoizako anio a Israel de niainga tany hatrany aloha tany a vahoaka voafidin'andriamanitra fa ny zavatra nitranga dia niverin-dalana foana izy isaka niverin-dalana izy dia foanan'andriamanitra ny tempoly raha foanan'andriamanitra ny tempoly dia foana koa ny firenena Israel tamin'ny 85 talohan'i Kristy tany a ny mpanjaka Solomona nanangana ny tempoly voalohany dia nivavaka izy tamin'izany hoe efa fantatry Solomona efa nahazo fanambarana izy fa hiverin-dalana foana ity Israel ity dia hoy izy hoe nivavaka izy hoe rehefa miverin-dalana izay ozy izy dia mba mangataka aminao a avereny foana eto amin'ity toerana ity ao amin'ny mpanjaka voalohany toko fasivy no misy an'izany vavaka nataony Solomona izany dia namaly azy Jehovah hoe eny ary ekeko ny vavaka ao fa ho averiko foana nareo isaky ny miverin-dalana dia tonga tokoa raha tamin'ny fotoana voalohany a tamin'ny 5 sy 500 talohan'i Kristy tany ny verin-dalana tokoa 5 azafady 500 talohan'i Kristy ny verin-dalana tokoa ny Israela tonga teo amin'ny fotoana tena tsy nitiavan'i Jehovah azy tsony dia izay tokoa no nitranga ny raha ny firenena babilônianina dia nanafika ny Israela rava ny firenena Israela tamin'izany fotoana izany baby nandritra ny 70 taona izy dia tamin'ny 5 sy 500 talohan'i Kristy indray avy eo a dia naverin'andriamanitra tamin'ny taniny izy araka ilay teny teo hoe averina eo amin'ny taniny foana dia rehefa miverina eo amin'ny taniny izy dia ny zavatra ataony Israela voalohany dia manangana ny tempoliny dia nanangana ny tempoly izy tamin'izany tamin'ny andron'ny mpanjaka Kirios tamin'izany dia ny mpanjaka Kirios no investisseur nanampy azy nanao ny tempoly fa Zerobabela moa ny anaran'la jiosy nanao an'la tempoly tamin'izany dia nitsangana indray ny tempoly faharoa verina tamin'ny taniny indray ny jiosy dia io tempoly faharoa io a raha haintsika ny baiboly a dia tao amin'io jesosy nitoriteny tao izy nisahatra be dehibe nataony tao fa tsy nandray azy indray tsy nandray an'i jesosy indray ny jiosy tonga zay indray zany ny fiverenan-dalana ngeza be faharoa tsy nandray ny mesia ny jiosy dia ny sazany ray 70 taona tao arinan'i kristy rava io tempoly faharoa io a dia foana ny firenena israela indray nandritra ny 2000 taona be zao latsaka ny tena ataontsika hoe valeur exacte an'la taona angamba dia 1878 ans teo zany no rava indray ny firenena israel fa araka ilay vavaka nekeny tamin'ny solomona tany aloha dia ho averiny amin'ny taniny foana ihany ny jiosy na dia voasazy ary dia tamin'ny 1948 no niverina tamin'ny taniny indray ny jiosy a nanomboka nisy indray ny firenena israel 1948 a tao arinan'i kristy zany voaingany zany a 5 taona lasa zay dia ozy izy le teny teo nge azafady teknisianna ao amin'la matio toko fahefatra amin'ny 20:23 ka hatramin'ny 20:30 teo hoe foana zany teo le aviavy a dia niverina indray le aviavy nanaroka naniry indray izy zay nodikan'la teny io hoe manoa mianara ny fanoarana ny amin'ny aviavy raha vao manaroka ny rantsany ka mandravina dia fantatrareo fa efa akaiky ny lohataona dia tahaka izany koa ianareo raha vao hitanareo zany rehetra izany dia aoka ho fantatrareo fa efa akaiky mby eo ambaravarana izy raha vao miverina amin'ny taniny izany ny jiosy dia eo ambaravarana ny fiavian'i jesosy kristy tamin'ny 1948 ny jiosy a no niverina tamin'ny taniny tamin'ny 1948 izany tojo a no teo ambaravarana ny fiavian'i jesosy kristy dia hoy ny 5:30 teo raha mbola azo aseho ilay izy hoe lazaiko aminareo marina tokoa tsy mba ho lany izao taranaka izao mandra-pahatongany izany rehetra izany amidika teny rehefa jerena amidika teny be dia be io fa amididika teny malagasy ity izy ohatra ny tsy dia mazava loha tsara loatra fa rehefa jerena io amidika teny grika adika teny frantsay anglisy sy ny sisa dia miresaka izy hoe tsy tapitra amin'io fotoana iverenany jiosy io tsy tapitra maty daholo ny génération rehetra io dia tonga izany fiavian'i jesosy kristy izany 5 taona lasa izany tojo ny olona teraka tamin'izany izany zao 5 taona izy androany ny olona 20 taona tamin'izany 5 taona izy izao tsy fantatra hoe mbola velona ve fa ny olona teraka tamin'izany izay zandry indrindra amin'ilay génération izany a dia 5 taona izy androany tsy tapitra maty ireo dia tonga jesosy kristy fanontaniako aminao indray vazandray ny ametraka fanontaniana manana fotoana ela ve ianao raha la zandry indrindra aza
dimy amby fitopolo taona androany lasainy baiboly fa tsy tapitra maty ireo dia tonga ny fiavian'i Jesosy. Tsy manana fotoana ela tsontsika izany. Izay mahafamantarana fototra ny ti aviavy resantsika Matio toko fahefatra amin'ny roapolo andinin'ny faharoa amin'ny telopolo tia satria io aloha ny fototra miainga zany a ilazantsika hoe hitanao tsy miresaka andro sy ora mihitsy ateo fa vanim-potoana ny resahako hoe nanome repère Jesosy hoe tsy tapitra maty ireo génération faran'ireo izay dimy amin'ny fitopolo taona zao ny zandry indrindra dia tonga za mino a fa tsika sianao miresaka izao dia afaka manana tombontsoa ahitan'izany fiavian'i Jesosy Kristy izany tsika rehetra mieno an'izao fandarana izao noho io teny io fotsiny aloha satria mino afa mbola betsaka amintsika ny latsaky ny dimy amin'ny fitopolo taona ary namihoatra ara dia maniry anao elavelona ihany koa mba hatratra an'izany. Izay izany a ny famantarana anankiray voalohany izay tena fototra ho isika famantarana fototra ary milazany Israelia foana izany izay mahafamantarana andro mpaminaniana foana amin'ny fiavian'i Jesosy a any Israelia. Ny manaraka dia ny atao indray hoe fanekena. Izay aloha izany ny famantarana voalohany. Ny famantarana anankiray lehibe faharoa dia mbola mikasika ny Israelia ihany dia ilay atao hoe fanekena. Fanekena izay ao amin'ny Daniela toko fasivy andinin'ny fafito amin'ny roapolo izy io. Izao nyvaky ny teny ao amin'ny Daniela toko fasivy andinin'ny fafito amin'ny roapolo io hoe ary anorona fanekena ho herinandro amin'ny maro izy ary ampitsahatra ny fanatitra latsadra sy ny fanatitra hafa hatramin'ny atsasaky ny herinandro. Tena fohikely io tenin'Andriamanitra io fa misy hevitra be dia be ao anatiny ao izay finosiny a ary milaza ny fiavian'ny tompo tokoa. Misy fanekena aloha izany eto resahana ndao aloha jerentsika ilay fanekena. Nisy fanekena tamin'ny andron'ny Abrahama aloha nataony Abrahama nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama fanekena ao amin'ny Genesis toko fadimy ambin'ny folo andinin'ny fahavalo ambin'ny folo. Izao ilay vaky ny teny ao amin'io fanekena io Genesis toko fadimy ambin'ny folo a andinin'ny fahavalo ambin'ny folo. Tamin'izany andro izany Jehovah nanao fanekena tamin'ny Abrahama ka nanao hoe ny taranaka ao efa nomeko ity tany ity hatrany amin'ny Egipta ka hatrany amin'ny ony lehibe dia ny ony Eofrata. Nisy fanekena izany nataon'Andriamanitra momba ny tany io dia miteny izy ao aoriana hoe ary ny taranaka ao a amin'ny alalan'ny taranaka ao no hitahinany olona rehetra eto ambonin'ny tany. Izany hoe nisy fanekena teo momba ny tany a dia misy fanekena momba ny taranaka. Dia io fanekena io izany a momba ny tany ao Jerosalema io izay edivana be amin'izao fotoana izao io. Io misy ny Mont du Temple izay anorenan'i Jiosy a ny tepolo ny foana io a sy mbola anorenany tepolo manaraka io izay resahantsika eo rehefa avy eo. Dia nanao fanekena tamin'ny Abrahama Andriamanitra tamin'izany dia nampitainy tamin'ny Isaka io fanekena io ao amin'ny Genesis toko fahenina amin'ny roapolo andinin'ny fahatelo sy fahaefatra ihany koa dia asa raha azo asehon'ny teknisiana izay Genesis toko fahenina amin'ny roapolo andinin'ny fahatelo sy ny fahaefatra dia izao ilay fanekena hoe tamin'ny Isaka indray ity satria i Abrahama niteraka anankiroa Isaka sy Ismaela. Tsy nomeny an'i Ismaela ilay fanekena fa ilay teny fikasana ny fanekena fa nomeny an'i Isaka. Genesis toko fahenina amin'ny roapolo andinin'ny fahatelo sy ny fahaefatra hoe fa ianao mantseny Isaka sy ny taranaka ao nomeko reto tany rehetra ireto. Dia ao amin'ny andinin'ny fahaefatra tapany faharoa izy mamarana hoe ary amin'ny taranaka ao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Nisy teny fikasana ohatran'izany izany ny Epita. Dia Isaka indray mbola niteraka anankiroa niteraka an'i Jakoba sy Esao. Dia tsy nomena an'i Jakoba koa io teny fikasana io fa nomeny an'i Esao. Ao amin'ny Genesis toko fahavalo amin'ny roapolo indray andinin'ny fahatelo ambin'ny folo a dia izao indray ny teniny tamin'ny tsy nomeny ny azafady fa mivadika ny teniko teo tsy nomeny any Esao izay zokiny io teny fikasana io fa nomeny an'i Jakoba. Izao ny ao amin'ny Genesis toko fahavalo amin'ny roapolo andinin'ny fahatelo ambin'ny folo mantseny Jakoba hoe indro Jehovah niseho teo amboniny ka nanao hoe izaho ny Jehovah Andriamanitra Abrahama rainao Andriamanitra Isaka ny tany izay andrinao dia omeko anao sy ny taranakao. Hitanao nomeny an'i Jakoba indray ilay tany ilay teny fikasana. Dia ao amin'ny andininy fahaefatra ambin'ny folo izy amin'ilay teny teo ihany raha azo mbola antsika jerena dia manao hoe ary aminao sy ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Amin'ilay Genesis teo aminao sy ny taranakao no hitahina ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Hitanao fa nomena ny Jakoba indray ilay izy. I Jakoba dia Israelia. Ny dikany a nomena ny Israelia io tany io.
ny Palestina amin'izao fotoana izao izay ny razambe hatrany amin'ny tany elotany moa dia efa niady tamin'ny Israelina foana satria ny razambean'ny Palestina dia ny Filistina na ny anarany ary mitovitovy dia efa hitantsika ao anaty Baiboly fa ny Filistina tamin'izany andro izany dia efa niady Goliata sy Davida dia efa nanomboka tany niady a atra mitohimitohimitohy mandrakandroany dia betsaka milaza hoe anay io tany io ny UNESCO koa satria le toerany io manko izao lasa merveille du monde dia milaza ihany koa hoe international io merveille du monde io a any UNESCO io anay io ny kristianina koa milaza fa misy anjara anay ao fa ny baiboly eto milaza fa any Israela io tany io any Jakoba io tany io ary izay no mahatonga any Israela amin'izao fotoana izao tena mametraka an'izay mihitsy ny fanjakana Israela amin'izao fotoana izao hoe anay ny tany ka ho alainay tsikelikely nanomboka izy le miverina tamin'ny taniny teo le nitantaraintsika teo tamin'ny 1948 iny mandraka androany a dia maka an'ireo tanyireo foana no ataony Israela mandraka androany ankehitriny moa dia io zao gaza io alainy io ndray dia antanina ny prime ministre Netanyahu hoe ho alainareo ve io dia tsy mamaly izy ny tena ao anatiny fa ny tena ao anatin'ny fony dia ho alainy io satria ao anatin'ny fony Israela reo teny rehetrarehetraireo hoe nomeny Jehovah anay a ity tany ity ary raha miresaka aminytsika dia izay foana ny teneniny anay io sisy io a ao anatin'ny baiboly dia izay no mahatonga aloha zany a an'la ady rehetra mitranga amin'izao fotoana izao ny zavatra mahafinaritra dia rehefa tafaverina ny taniny zany izy araka ilay faminaniana teo dia anangana ny tempolin'ny fahatelony ray izy dia le daniela toko fasivy andinin'ny fafito amin'ny roapolo teo a dia milaza fanekena anankiraindray avoaka kely ngaza fa dia aha io fanekena io ndray a fanekena olombelona ty fanekena resantsika ety le fanekena taloha fanekenaandriamanitra fa nomena any Abrahama ny tany nomena ny Isaka nomena ny Jakoba fa satria izy miverin-dalana foana fa tsy voatazony le fanekena dia isy fanekena ndray tsy maintsy ho ataony Israela anangana ny tempolo fahatelo satria nahoana tsy teo izy nandritra ny roa arivo taona latsaka dia mazava ho azy fa rehefa tsy eo ianao dia alain'ny olona ny tany raha manana tany ianao zao tojo a aza makeo mihitsy nge ianao mandritra ny taona maro e fa misy maky io tany io dia tahaka an'izay valo amin'ny fitopolo sy valonjato sy arivo taona tsy teo ny Israela dia mazava ho azy fa lasa ny Palestina tanteraka io tany io sy ny arabo manodidina dia rehefa tonga izy tafaverina ny taniny dia miady amin'izay izy maka n'io tany io tsikelikely dia alohany ananganany tempolo fahatelo satria araka ny tenintsika teo dia tsy maintsy manangana tempolo fahatelo izy isak tempolo izy isaky miverina io satria ny tempoly a vatomankazo no fifandraisany amin'andriamanitra ho antsika ty amin'ny fanekena vaovao satria ny an' Israela hafa mihitsy ny mbola fitondran'andriamanitra azy dia rehefa tena niverin-dalana tanteraka izy dia nitodika taty amintsika andriamanitra nanao fanekena vaovao dia ho antsika ty amin'ny fanekena vaovao dia zasanao ny tempoly ao amin'ny korintianina toko fahatelo korintianina voalohany toko fahatelo a andinin'ny fahenina ambin'ny folo angaiza fa dia korintianina voalohany toko fahatelo andinin'ny fahenina ambin'ny folo dia miteny hoe tsy fantatrareo va fa tempolin'andriamanitra ianareo ary ny fanahin'andriamanitra nitoetra ao anatinareo isika ny tempoly fa Israela aloha zany a mbola ampandalovin'andriamanitra amin'izay izy mandalo anangana n'io tempoly io izy zay no ifandraisany amin'andriamanitra dia anao fanatitra latsatra ao izy zay no natonga an'le daniela toko fasivy andinin'ny fafito amin'ny roapolo teo ny laza hoe anorina fanekena ho herinandro amin'ny maro izy ary ampitsahatra ny fanatitra latsadra sy ny fanatitra hafatra amin'ny tsasakirinandro satria anangana tempolo fahatelo izy dia anao fanatitra latsadra ao ndray izy rehefa avy eo dia milaza eto ny baiboly fa herinandro io fotoana io inona le herinandro le herinandro zay moa ny anarana an'la eskatôlôzia tsy ho tantaraiko lavabe eto na ampianariko lavabe eto fa ny herinandro dia midika fito taona dia fito taona zany fito taona tena fito taona amintsika olombelona fito taona ao arinan'io fanekena io zany no avy jesosy kristy zay zany tiako azavaina amin'izay fanazavana lavabe zay raha vao manorona ny tempolon'ny fahatelo zany ny jiosy a dia izy fanekena aloha tsy maintsy atao fifanarahana amin'ny palestina fifanarahana amin'ny internasionala satria samy laza tompony daholy an'ny UNESCO io io toerana io tsy afaka hanorona ny tempolony eo tsony izy
na dia anazy ara ny tany ama ara baiboly sy ny fieritreretany azy raha tsy manao fampirarana amireto international sy ny palestinianina reto zay efa nanangana ny moskea anio ny palestina moskea laksa dia io le fanekena zay le hoe fanekena ho herinandro amin'ny maro araka le daniel toko fasivy andininy fafito amin'ny roapolo teo a misy hoe fanekena amin'ny maro iza le maro ao israel ao palestina ao ny international tsy maintsy izy fanekena atao ka androany a faly amin'nylaza aminao ary zay ny anisany anankiray tena ekarako plateau eto a dia faly amin'nylaza aminao a tojo fa ho atsangany jiosy amin'ity tonyity io tepoly io ao anatin'ny oady io izy zany no mezaka manangana ny io tepoly io dia efa nilaza moa zareo a misy moa ny atao hoe institut du temple zay mikarakara fotsiny ny ataon'ny fananganana ny io tepoly io dia ao anatin'io mihitsy ty prime ministre ny etany aoty ao anatin'io institut du temple io izy membre an'io izy ary izy a ny prime ministre ny etany ao a dia anisan'ny tena jodaisma mafana jodaisma tena mpivavaka izy zany jodaisma izy ny fitondrana israela mantsy ataoko fonteny vetivety a atramin'izay atramin'ny tsanganan' israela tamin'ny valo amby efapolo sivinjato sy arivo dia ny fitondrana israela tamin'izany dia tsy mpivavaka zany na tonga an'la tepoly elabe vao nitsangana satria tsy nivavaka ary zareo tsy nivavaka amin'ny mpitondra fa zao zany tena mpitondra la mpivavaka voaingana kely ny netany ahonina azo ny fitondrana na tamin'ny 97 izy a no efa teo fa tamin'ny 2022 vao tena nisy fifidianana demokratika zay vao tena lany tanteraka mihitsy a ny likod hitondra ny antokony zany dia io tena antoko droaty io fa hatramin'izay dia gosy no mitondra ny gosy tsy mpivavaka ny gosy a no anisan'ny ady mafy na tonga ny israela ho lasa firenena tamin'ny 1948 dia ry zareo foana no mitondra hatramin'izay fa ny mafinaritra dia misy fitarian'andriamanitra tanan'andriamanitra mihitsy zany a zay mampitotika ny israela amin'izao fotoana izao any aminy amin'izay fa ny mbola ampitodiany azy dia arak'la teniko aminao teo hoe tsy mbola ohatran'ny atsika aloha fa mbola sainy manao an'la tepoly aloha mbola zay aloha ny izy mbola izy zany mbola takona ny masony a mbola tsy mahita an'la famonjena izy fa mbola le tepoly vato makazo tsy manaiky an'i jesosy ho kristy izy mbola tepoly vato makazony azy no entiny ionana amin'andriamanitra mbola torany azy ny baiboly ampiasainy mbola tsy manaiky ny testamenta vaovao izy raha any ianao no mitory hoe jesosy no andriamanitra jesosy kristy andriamanitra dia mezany zareo fotsiny hoe aive nareo mino an'izany angano zany fa mbola tsy mitodika mihitsy izy fa zay aloha mbola hitondran'andriamanitra azy dia misy an'reto le extrême droite reto zany zay ao anatiny ny prime ministre ny tany ao a zay mitondra amin'izao fotoana izao dia tena mafana dia mafana mihitsy amin'ny fivavahana ary tsy manaiky izy raha tsy matsangana n'io tepoly io dia hoy a teo hoe faly amin'nylaza aminao fa amin'ny fikasana sao dia lazainao hoe mpaminany sandoka indray amatsy av eo hoe ary tao tsy marina le tsy nitranga satria fikasany zareo io fa tsy hoe faminaniko akory fa fikasan'ny extrême droite zany amin'izao fotoana izao a ny anangana n'io tepoly io a amin'ny novembre 2024 zao zay zany ny programa ny aloha tsy fantatra hoe ho tanteraka amin'ity taony ity ve zany ao anatin'izao ady zao fa fikasana io aloha kanefa hitatsika ihany fa israela tena mafimafy zay ny azy ny lohany amin'nyrehefa le miady a tsy manaiky mihitsy izy ary tsy mihenony international izy fa zay ataony ihany ny ataony zay indrera mantsy pastera mantsy iaviako amin'ny fantanina manaraka sady ao anatin'izay araka ny mialatsiana fomba fiteny moa hoe efa elany any tafaverina amin'ny tany jiosy e fa ny fantanina ao anatin'izay hoe nahoana zany israela n'izao vao mihevitra ny hoe anangana nyo telopolo fahatelo izay ambarana io nefa ny efa ela zareo no tafaverina tamin'ny tany eo zany le antony anankiray nylazaiko teo le resaka extrême droite sy extrême gauche hoe voaingana izy a vao nitondra fa eo ny anankiray a faharoa zay tsy namela azy nanao an'io mihitsy zao tontolo zao manangana an'io tepoly io satria voalohany indrindra aloha le gosy ny tondra hatramin'izay le parti gosy ny tondra hatramin'izay a tsy ny raharaha fivavahana mihitsy misy ny voalohan'ny prime ministre voalohany tamin'ny 1948 a dia atao hoe david ben courion ny anarany izy no anisan'ny tena prime ministre voalohany israela satria izy zany no atao hoe angadina nanana sy vinahitana
natonga ny Israel ho firenena tena vola tsy mivavaka izy io ary ate dia izany le parti gauche izany tena tsy mivavaka mihitsy tsy miraraha izany tepoly izany izy dia izay aloha ny valim-panontaniana voalohany dia ny antony faharoa izao tontolo izao koa tena tsy manaiky indrindra ny arabo manodidina rehetra ohatra ny fantatra zareo ny valeur spirituel an'le tepoly raha vao mitsangana dia tsy manaiky mihitsy izy ny hoe ananganan' Israel nyio tepoly izy izay natonga ny ela be fa tonga zao ny fotoana ary ny finoko a dia fotoana an'andriamanitra izao satria mifanotona miaraka daholo izany zavatra rehetrarehetra izany tonga izany zao ny fotoana tsy maintsy izy tepoly hitsangana amin'izay eo satria nahoana satria dimy amin'ny fitopolo taona hoy ah le zandry indrindra tsy tapitra maty ireo dia tonga jesosy kanefa alohany atongavan'i jesosy tsy maintsy misy tepoly satria telo taona sy tapany araka ny baiboly a le tenin'andriamanitra ao amin'ny daniela toko fasivy andininy fafito amin'ny roapolo teo dia manao hoe herinandro alohan'ilay fiavian' jesosy lay fanekena ary ao amin'ny atsasaky ny herinandro izy izy a dia anomboka ny fanatitra latsadra dia tsika nefa izany zao a tena miditra ao amin'ny akatoko la herinandro farany mihitsy satria io izy io zao fa hanangana azy amin'ny novambra dia za hoe tsy maintsy hitsangany io na hoela na hoaingany tsy fantatra hoe tena amin'ny novambra araka ny faniriny ve fa araka ny hevitro a tiindray araka ny hevitro sady ara-baiboly dia tsy maintsy izy tepoly atoato tsy ho ela ntsony satria telo taona sy tapany izany farany alohany atongavan'i jesosy a dia anompoka io fanatitra latsadra io ary manarak'izay mbola vaovao omeko anareo indray ty a vo ny pakany zareo mantsy ny azy ny pakany anazy tsy mba ohatran'ny atsika fa ny paka jiosy dia herinandro ary mifarana amin'ny 29 30 avril zao zany hoe mbola ao anatin'ny paka zany ry zareo zao dia ny programany zareo a efa nahavita alitara angeza be ry zareo ao nahavita fanaovana hôtely fanaovana fandoroana biby dia efa nanafatra ombomena zareo ombomena spesialy be ry ombomena ireo a ombomena nafarana avy any amerika mihitsy ireo tany texasy ny nahitany azy dia maromaro ireo ombomena ireo a ireo ny atao fanatitra voalohany araka ny nomeri toko fasivy ambe folo a ny andinin'ny faharoa sy ny fahasivy azotsika aseho kely ve teknisianna zay nomeri toko fasivy ambe folo a andinin'ny faharoa sy ny fahasivy dia zao ny vaky ny teny ao hoe zao ny lalàna hotandremana zay efa nandidiny jehova lazao amin'ny zanak'israely mba hitondrany vady trombo vavy mena izay tsy misy klema na tsiny sady tsy mbola nasiana zioka dia ho tehirizina amin'ny andinin'ny fasivy tsika mamaky avy eo dia ho tehirizina ho an'ny fiangonany zanak'israely zany ho rano fanadiovana fanatitra noho ny ota izany ny finondry zareo zany araka io teny io satria hoy ah teo hoe izy mbola any amin'la tora mihitsy la boky voalohany ao anatiny nomery io boky dimy voalohany amin'ny baiboly dia alohany ananganany an'io tepoly io dia tsy maintsy manao an'iny izy manao n'iny fanatitra ombomena iny mba hanadiovana ny israely rehetra aloha satria ny finoany zany dia tsy maintsy madio aloha ny israely rehetra araka ny teny iny a zay vao mahazo mikasikasika an'io tepoly io indrindra hoe anangana an'io tepoly io dia ny programany zareo koa zany akoatra nyn'le novambra iny no hoe ananganana ny tepoly a dia amin'ity paka ity 29 30 roviny zany raha afaka pitso zany raha afaka pitso zany zareo no mikasa anao an'io fanatitra io ny hôtely efa ao adiniko moa nitondra n'le sarin'le hôtely fa jerentsika manaraka raha mbola manana tompontsy miverina eto a dia anao fanatitra latsadra le ombomena eo izy ombomena spesialy ireo efa nahita anakeniny izy dia reo ombomena ireo a arak'le teny teo tena mena daholo ny volony rehetra jerenany amin'ny laboratoira mihitsy amin'ny microscope sy ny rehetrarehetra hoe tsy misy na dia singam-bolo ray aza afa-tsy mena mena ny tandrony mena fa tsy maron mena ny tandrony mena ny masony mena ny kitrony zay ireo ombo ireo reo ombo vavy ireo dia nahita izy raha ty amintsika malagasy dia misy fomba fitenenana hoe gisa mainty fa tena nahita ry zareo ary tena anakenina no isany hitany tany texasy satria ny amerikanina dia nanampy andry zareo a nanao anio anao an'io tepoly io ary ny filoa teo aloha Donald Trump
de tena manampy ny Israel amin'ny fananganana ny tempoly io izy daholo nanangona ny fitaovana rehetra ao anatin'ny tempoly io efa vonona daholo ny fitaovana rehetra na ny akanjo ny mpisorona na ny fitaovana rehetra meuble ao anatin'ny tempoly io tena efa vonona daholo daholo ny Donald Trump ny anisan'ny filoha Donald Trump nanampy tamin'izany zany hoe raha makany Israel ianao amin'izao ka mijery ny atsasaka sekela satria ozy izy a te hoe ny mpanjaka Kirios ny nanampy tany amin'ny tempolo faharoa nanao investisseur dia i Donald Trump ndray zany zao ny filoha Donald Trump no nanampy tamin'ity tempolo fahatelo ty dia raha mijery ny atsasaka sekela ny Israel ianao amin'izao fotoana izao dia sary ny tempolo ny ao ambadika dia sary ny Donald Trump sy ny Kirios ny ao ambadika dia zany zany anaporofona ny mahakaiky daholy an'le fotoany hoe tena efa miomakomana be ry zareo efa manao entraînement isan'andro ny mpisorona amin'ny fanatitra rehetra atao mba hoe tsy isy fahadisoana mihitsy zany fanatitra voalohany ho an'i Jehovah zany fa zava-misy azafady pastera manapaka anao anatin'izay satria efa lavalava zay fotoana hoe nitondranao ny porofo sy ny zava-misy samihafa zay fa ny fanontaniany rehetra ihany koa nge amin'izao fotoana izao hoe fa maninona ary no misy o ady mangotraka ary tena ady lehibe raha zany azo ilazantsika anazy indrindrindra moa zany any amin'ny moyen orient iny amin'izao fotoana izao nefa voalaza fa samy hoe taranak'i abrahama avy amin'ny abrahama izy ireo ary tany masina ihany koa raha zay no azontsika anasokajiana anazy sy ny voalazany soratra masina moa ao anatin'izay inona ny fanazavana hoentinao manoloana an'izay mahatonga an'le ady a dia satria voalohany aloha zany le izy ady tany a sady ady ara-pinoana le izy ady ara-panahy le izy dia nizao aloha ny tantara tantara aloha ny tena azo tantaraina mahatonga an'le izy hoe ny tena taranak'Ismaela sy Isaka le tany amin'ny voalohany zanak'i Abrahama ny tena taranak'Ismaela dia ireo le manana petrôla manan-karena be ireo le prince reo ao a ny MPS a ny Koweit ireo ny Arabia Saoudita reo le tena cousin zay tena manana n'ilay fivavahana silamo ireo fa misy kosa taty arino ireto le palestina zay taranaky ny filistina hoe atany aloha zay niady tamin'ny israely foana hatramin'izay dia tsy silamo ireo hatramin'izay fa taty arino izy vo lasa silamo fa tany aloha be tany izy a raha itsika ny tantara raha baiboly dia andriamanitra bala no andriamanitry ny filistina tamin'izany fa ankehitriny ny andriamanitry ny palestina dia lasa ialahy ihany koa zany hoe naka ny andriamanitra ny reto le cousin reto izy zany reo le prince teneniko anao arabo manodidina manana petrôly reo tsy miady ny israela mihitsy ireo ary reo ara nanampy azy tamin'le fanafian'ny iran teo fa ireto le silamo anankiray zay lasa silamo tatiariny reto a ao anatin'izany ny iran sy ireo le terorista amin'izao fotoana izao lazain'ny otanina hoe terorista reto a dia ireo zany a no lasa tatiariana vao lasa silamo dia ireo a no tena miady amin'ny israela foana zay zany mahatonga an'le ady hoe fa maninona ozy ianao misy ady ady ara-panahy le izy a sady ady tany dia mazava ho azy fa tsy manana tany hafa-tsy eo koa nge izy dia tsy maintsy miady an'io tany io izy ka ao anatin'izay ny fanahin'ny rehetra moa anatin'izay hoe ho avy mihitsy ilay troisième guerre mondial na ilay ady lehibe fahatelo azo antoka zato isan-jato ve no isin'izay ihany koa mialatsiny amin'ny fanontaniana tsy maniry sanatsy isin'izay fa eto ianao moa hitondra fanazavana ary ampifandraisina ao anatin'izay voalaza ny baiboly araka ny resantsika teto izay azo antoka zato isan-jato ve ny fisin'ny ady lehibe fahatelo dia hoy ah aminao hoe ao anaty baibolinao io dia tsy maintsy tanteraka io ao amin'ny apokalipsy toko fasivy andinin'ny fahefatra ambin'ny folo no misy azy ary efa iomanany taniny io izy donke vakitsika le izy amin'ny anaran'i jesosy apokalipsy toko fasivy andinin'ny fahefatra ambin'ny folo a ao amin'ny tapany faharoa misy teny hoe va ao ny anjely efatra izay mifatotra ny eofrata hony lehibe eofrata zany moyen orient dia mivahana ny anjely efatra zay voaomana ho amin'ny ora sy ny andro sy ny volana ary ny taona ahafaty ny ampatelo ny olona io aloha tonga dia milaza ady lehibe fahatelo io satria raha diniantsika zao io teny io a dia jereo tsara nge misy anjely efatra vahana aloha zany dia volo ireo mazava ho azy satria ady ny resahany eto dia rehefa vahany ireo anjely ireo a amin'ny ora sy andro sy volana ary taona andro sy volana ary taona zany daty zany satria tsika rehefa manoratra daty dia moa zoro ane amin'ny ora anankiray
amin'ny voatombo izay tsy fantatra hoe rovina fa andriamanitra ihany ny mahalala azy dia maty ny hampatelin'ny olona eto ambonin'ny tany. Inona izany ady izany ozy ianao? Tsy maintsy ady nukleary izany, satria tsy misy ady maharingana olona ny hampatelin'ny olona eto ambonin'ny tany ao anatin'ny ora ray izany raha tsy ady nukleary aloha. Dia milaza azy mihitsy moa amin'ny andinin'ny fahavalo ambin'ny folo sy ny fahasivy ambin'ny folo amin'ny apokalipsy toko fahasivy. Apokalipsy toko fahasivy ingy asa hoe kely amin'ny andinin'ny fahavalo ambin'ny folo sy ny fahasivy ambin'ny folo hoe izao ny vaky ny teny hoe afo sy setroka ary solofara. Milaza an'ilay fitaovana amin'ilay fitaovam-piadiana ampiasainy jaona amin'io. Ny apôstôly jaona manko rehefa nanoratra an'io izy mbola tsy nahita bomba hatr'izay niainany fa mety na tamin'izany andro izany ary angamba sabatra ny nisy tamin'izany. Fa tsy mbola nahita izy fa napahitana tamin'ny fanahy izy hoe io le ady lehibe fahatelo dia nanoratra izy dia mazava ho azy fa zay zavatra niaina no nanoratany azy. Dia jereo ngeny fomba nanoratany azy hoe afo setroka solofara ozy izy mivoaka amin'ny vavany nahafatiny hampatelin'ny olona mivoaka amin'ny vavany le fitaovam-piadiana izany fa ny herin'ny soavaly dia eo amin'ny vavany sy ny rambony fa ny rambony dia tahaka ny mena rana sady manandoa ka ireny no mety mampahory. Inona ozy izy tody izany hoe mena rana mivoaka setroka solofara ny rambony sy ny vavany? Misilina nukleary izany, misy izany hoe ady lehibe fahatelo izany egalina ady nukleary. Ao anatin'ny ora anankiray, ora vitsy moa izany fa tsy tena hoe 60 minuta mazava ho azy a, dia horingana ny hampatelin'ny olona eto ambonin'ny tany. Aiza le izy miainga ozy ny baiboly teo? Averiny kely ilay apokalipsy toko fahasivy andinin'ny fahaefatra ambin'ny folo ao amin'ny ono ny Eufrata. Dikany a apokalipsy toko fahasivy andinin'ny fahaefatra ambin'ny folo ange teknisianina azafady, ao amin'ny ono ny Eufrata ozy mifatotra ao amin'ny ono ny Eufrata. Dikany ao a Moyen Orient tsy maintsy pitikafo atongavan'io ady lehibe fahatelo io. Ka raha manontany ianao hoe ho ave io dia io izy io tsy maintsy tanteraka. Kazo ny kristiana natao ve izany nataotsika hoe mangataka amin'andriamanitra mba tsy hisiny izay ady izay pastera? Sahirana anie ny olona, matahotra ny olona amin'izao. Marina ny teninao satria Jesosy ny teny tao amin'ny jaona toko fahadimy ambin'ny folo andinin'ny fahafito hoe raha amin'nyray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko dia angatao izay tianareo na inona na inona. Dia ohatra ny tehiteny ianao hoe tsy ao anatin'ilay na inona na inona azangatahana ve izany? Ny tenin'andriamanitra dia fiandrianana, izany hoe tsy azontsika kitihana ary tsy azontsika angatahana akory aza, satria tenin'andriamanitra io. Tsy afaka hanohatra ny teniny mihitsy izy, impossible izany, fa rehefa ny teny izy dia tsy maintsy tanteraka ny tenin'andriamanitra. Lioka toko voalohany andinin'ny fahafito amin'ny telopolo dia manao hoe tsy misy tsy ho tanteraka ny teny rehetra ataon'andriamanitra. Ka raha mangataka ianao hoe foany io teninao io dia tsy afaka anao an'izany izy satria andriamanitra tsy mandainga amin'ny teniny izy fa ny teniny tsy maintsy tanteraka. Dia izay angamba ny hoe tsy maintsy tanteraka io tojo ary io efa manangasanga io izy ny onon'ny Eufrata ange Moyen Orient e safady vetivety ange misy gera be dia be zao a Russie sy Ukraine, misy gera a Syria, misy gera amin'ny Taiwan sy ny Sinoa fa tsy ireo mihitsy ny atonga ady lehibe fahatelo na dia ohatra miendrika nukleara izany ary ireo, ao koa ny Corée du Nord. Fa tsy maintsy ao amin'ny onon'ny Eufrata ny baiboly foana marina io izy io, io miainga io, Israela ny anainga azy. Ka te hifantoka ao anatin'izay amany satria mifandraika amin'ny resaka finoana le izy ao anatin'izay. Andriamanitra dia lazaina fa fitiavana. Nahoana moa izany hoe andriamanitra no hamela ady mandripak'olona betsaka tahaka izao pastera? Ya, tsika mila mahalala ny akolafin'andriamanitra, ny naturan'andriamanitra rehetra. Marina fa fitiavan'andriamanitra fa mitaha izy, manambina izy, fitiavana izy. Akolafiny anankiray, naturany anankiray izany fa naturany anankiray tsy azo dinitsika koa dia ny Hebreo toko faharoa ambin'ny folo andinin'ny fahasivy amin'ny roapolo hoe andriamanitra dia afo mandevina. Raha variana loatra tsika any amin'ny mahafitiavana azy dia ho foan'ny fahamasinany sy ny fahamarinany tsika satria andriamanitra masina sy marina izy. Tsy maintsy mifantatsika koa ny côté fahamarinany sy ny côté fahamasinany ary tsy manaiky mihitsy izy satria izy miteny hoe aoko masina ianareo satria masina. Tsy afaka anao tsika hoe ay satria ianao fitiavana dia izay tsy iaina amin'ny fahamasinana izany fa anao izay tiana hatao izay nefa izay ho any aminao ihany. Fa mazava ny tenin'andriamanitra, masina, marina dia aoka koa ianareo ho masina sy marina. Tsy manana safidy tsika fa ohatra nome mpitarabe io tojo a
ramepidarabe ianao a tsy maintsy mijery ny côté gauche sy à droite aloha zay anao vao mepita de ohatran'izay ny côté an'andriamanitra raha tsy mahafantatra afa tsy ny fitiavany ianao foan'ny fahamasinany sy ny fahamarinany ianao de ohatran'izay tsy maintsy fantatritsika daholo ny ako lafina paster mahera zavatra lambo inona zany no hoe no avy sy ny tokony iomanantsika na miandry antsika ao anatin'izay manoloana n'izay ady samihafa sy misy zay zay indrindra no amarana antsika ny fotoana satria efa fohifohy ngambanyfotoanaaha de manana firy minitra nazavanazy meko minitra roa minitra telo minitra ianao raha lavandrina mba tondrana an'izay izay sisa ny fotoanaa ny filazantsara de efa nataony zao a isika dia efa mamenomenona matetika ny olona maheno an'izany foana hoe fa maninona no avelan'andriamanitra itraky zao zavatra zao fa maninona ny olombelona nataony an'izao satria tsy mitodika any aminy ny olona fa ny tiany a dia hitodika any aminy isika nanao ny filazantsara izy efa nanao zavatra lehibe izy be debe ny olona amteny hoe fa inona ny ataon'andriamanitra zao e aiza le andriamanitra am'izao zavatra amseho zao e aiza le fitiavany efa nampiseho an'izany izy tao akalvari maty izy a de nalevona izy a de nitsangana tamin'ny maty zay ny atao hoe filazantsara jesosy kristy maty jesosy kristy nalevona jesosy kristy nitsangana araky ny korintianina voalohany toko fadimy ambe folo andininy voalohany ka hatramin'ny faefatra no misy an'izay hoe maty izy de nalevina de nitsangana be deibe ny tsy mahafantatra n'io filazantsara io sasany rehefa anontaniana hoe ihona ny atao hoe filazantsara de miteny ny sasany hoe niteny tsara an'andriamanitra ny famonjena nataon' jesosy tsy hoe diso akory zany fa manana fahamaritana mihitsy ny baiboly eo amin'ny korintianina voalohany a toko fadimy ambe folo andinin'ny voalohany ka hatramin'ny faefatra nge teknisianna raha zao avoaka hoe ny atao hoe filazantsara zay tsy maintsy raisitsika de iorenatsika de tanatsika tsara de ny hoe kristy maty noho ny fahotantsika araka ny soratra masina de nalevina ary natsangana tamin'ny andro fahatelo maty nalevina natsangana tsy maintsy mandeha arak'ireo tsika satria io teny io milaza hoe io a de iorenana raisina iorenana tanana tsara maty kristy raisiko zay de iorenako de tanako tsara efa ho avy izy io de efa natrika aminytsika tsy maintsy mandray an'io tsika na iza na iza mandray an'izany filazantsara zany ahoana ny andraisana an'izany hoe kristy maty zany ny andraisana ny kristy maty a de tsy maintsy fantatsika hoe ihona ny nafatesany maty izy noho ny fahotatsika raha mpifantatro fa maty izy noho ny fahotako ka tokony iorona am'izany ahako ary tanako tsara zany de mila maty amin'ny fahotako a ina ny atao hoe maty amin'ny fahotana raha misy olona ataotsika sanatria hoe maty eto zao ka indrasantsika fahateto izy ataotsika hoe mpisotro taoka izy ohatra de raha nasinao taoka ary eo akaikiny eo a tsy hitsangana hisotro ny otsony izy satria efa maty izy impossible zany zay ny sitrapon'andriamanitra amin'ny fibebahana satria fibebahana io andinin'ny io etapy voalohany io hoe ny atao hoe fibebahana zany de anao zasy anao a rehefa tonga eo ampoin anankiray mahafantatra fa hoe maty kristy noho ny fahotanao de tokony ohatra ny faty ianao eo anatrehan'ny tsy sitrapon'andriamanitra rehetra zany hoe impossible zany raha ohatra ka hihinana an'io ianao azonao le izy zay zany aloha ny fafatesan'ny kristy tsy maintsy raisitsika fibebany tsy maintsy miala amin'ny ratsy rehetra tsika satria tsy ho any an-danitra mihitsy tsika raha tsy miala amin'ny ratsy rehetra masina be le lanitra io ao amin'ny apokalipsy toko faraika amin'ny roapolo andinin'ny fafito amin'ny roapolo a de miteny ny baiboly satria ny faraika amin'ny roapolo ray manontolo milaza ny lanitra de miteny izy hoe tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina dikan'izany tsika tsy maintsy manary ny ota deniny ety zay tsika vao atao hoe maty amin'ny ota ohatran'le fatendrasana teo maty amin'ny ota amin'izay tsy mihinana an'le ota ntsony rehefa maty de tsy maintsy alevina satria maty kristy de nalevina fa raha tsy nalevina izy fa raha nijanona hoe maty teo fotsiny izy de tsy mety fa tsy maintsy alevina izy de tsika koa rehefa hoe maty amin'ny ota rehefa avy mibebaka zany de tsy maintsy alevina amin'ny batisa zay ny dikan'ny batisa tojo ny hevitra ara-panahyny batisa de fandevenana n'ilay fahafatesatsika fandevenana n'la fiainanao taloha za rehefa nafantatra an'izany a de naleviko mihitsy ny fiainako taloha ny olona mahafantatra ny jereto zao zay nafantatra taloha de hoe fantatra io olona io fa ohatra zao io taloha marikoriko azy any fiainako taloha zany ary
tena tokony elana zavatra tena tokony tiverenana tsony dia izay ilay izy tsy maintsy alevina satria ny zavatra rehefa alevina dia maharikoriko ny manafongatra azy indray ny zavatra rehefa alevina tsy miverina tsony dia izay ny anton'la batisa ny batisa zany a dia hevitra ara-panahin'andriamanitra mihitsy hoe aleveno mihitsy aloha mba tena hofafako daholy amin'izay ny hotanao ao anatin'ny batisa andriamanitra vao mamafa ny elokontsika rehetrarehetra satria resy lahatra izy hoe tena nalevony marina tokoa nge le izy e dia izay le asan'ny apôstôly toko faharoa andinin'ny fahavalo amin'ny telopolo ange teknisianna fa hoe ao izy vao mamela eloko izao ny vaky ny teny a asan'ny apôstôly toko faharoa andinin'ny fahavalo amin'ny telopolo hoe mibeba izay le tapany voalohany aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i jesosy kristy ianareo rehetra mba hahazo famelana ny elokareo hitanao ao vao mahazo famelan-keloka dia nidingana fahatelo farany ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanahy masina dingana fahatelo farany satria tsika rehefa mivoaka vao anaty rano le batisa aloha tsoriko eto fa rano be ny hevitra ara-panahiny satria ny terme hoe batisa mihitsy araka etimologiquement mo zany a dia immersion dikany zany hoe tsy ny tamin'ny ny hevitra ara-panahin'andriamanitra mihitsy zany dia alevina le izy tsy ny nalevina dia izay nylazan' jesosy azy amin'ny jaona toko fatelo andinin'ny fadimy a dia hoe tsy maintsy ateraky ny rano ianareo ateraky ny rano zany nivoaka vao anaty rano fa raha ohatra ka hafafy rano le izy dia lasa le olona indray no miteratra rano dia tsy mifanaraka amin'le hevitra ara-panahin'andriamanitra zay zany tiako tsy pihana kely le izy hoe la osy izy jesosy hoe lazaiko aminao marina dia marina tokoa raha misy olona tsy ateraky ny rano io le batisa io tsy ateraky ny fanahy zay le hoazavaintsika farany le dingana fahatelo tsy mahazo miditra ny fanjakan'andriamanitra izy zay zany le filazantsara zay miodikodinao anatin'io daholo ny baiboly mibebaka atao batisa mandray ny fanahy masina tsy mahazo mijanona eo ny batisa fa tsy maintsy mandray ny fanahy masina satria jesosy tsy nijanona tao pasana fa nitsangana izy fa raha nijanona tao pasana izy dia ozy le ray aman-dreny be anankiray zay hoe lasa filazana manjo le izy fa mahafilazantsara azy dia izy nitsangana izy nitsangana ray dia tsika mandray ny fanahy masina satria ianao na dia vita batisa ary nanao fanapaha-kevitra mivoaka avao anao ifanena amin'ny fakampanahy foana dia mila herin'andriamanitra ianao manohatra an'iny hitazomanao la fahamasinana mandra-patonga an'i jesosy kristy zay ny atao hoe filazantsara tsy maintsy mandray n'izay filazantsara zay tsika satria mafy be ny tenin'andriamanitra ao amin'ny tesalônianina faharoa farany amaranako azy tesalônianina faharoa zay tsy voasoratra ao angamba n'izay a fa vakitsika miaraka tesalônianina faharoa toko voalohany a andinin'ny fafito sy ny fahavalo tapany faharoa dia manao hoe raha ho avy jesosy tompo ambamin'ny anjelin'ny heriny amin'ny afo midedadeda amaly izay tsy mahalalan'andriamanitra sy izay tsy manaiky ny filazantsara tokana ihany io filazantsara io dia izay bebaka atao batisa mandray ny fanahy masina mba hatonga antsika olo-masina hiditra ny fanjakan'andriamanitra mandrakizay zay zany a no azo lazaina hoe azo atao misy zavatra be dehibe mbola iainantsika ao anatin'io etapy mandra-patonga jesosy hoe izy fahoriana lehibe ho avy satria raha mipoka ngeza ny ady lehibe fahatelo zany tontsoka tena kao zao tontolo zao e satria feno atôme nucléaire ty zao tontolo zao ty io costozone io rovitra dia hiditra ny herin'ny ultraviolet dia ho maina ny zava-maintso rehetra ao anaty baiboly daholo zany raha mitrangy zany a mila ny herin'andriamanitra ianao miaina ao anatin'izany be dehibe ny zavatra mbola tiana olazaina zay ny ngamba no mbola iakarany eto manaraka fa angatahana amin'ny tompo a mba mbola ho tonga eto amin'ny manaraka anazava indray hoe inona indray mbola mety etapy rehetrarehetra inona ny zavatra misy ary inona koa ny vaovao rehetra satria ny vaovao rehetra ara-panahy amin'izao fotoana izao ny vaovao rehetra dia mifanaraka amin'ny ara-panahy daholy ara-baiboly mankasitraka anao paster raha zavatra lampo nitondra an'izay famelabelarina sy fampafantaran'izay moa indrindrindrindra zany atao anatiny ity fandarana itya tahaka ny vahiny raisiko moa zany rehefa ao anatin'izao fandarana izao a dia misy segondra sy minitra kely a mba homena ihany anao a hitondrana ny teny farany a amaranantsika an'izay fandarana zay ny fampiresantsika izay ny apokalipsy toko fahatelo andinin'ny fahenina ambin'ny folo a dia manao hoe fantatry ny asanao fa tsy mafana na mangatsika aoka ho mafana na mangatsika ianao fa raha matimaty ianao dia alohan'ny vavako tenin'andriamanitra zany mila olona mafana amin'ny fanahy andriamanitra amin'izao fotoana izao tsy mety tsony ny kristianina hoe matimaty fa aloha tena mafana amin'ny fanahy andriamanitra dia fanahy ka zay mivavaka aminy
tsy maintsy mivavaka amin'ny fanasy ny fahamarinana tsy maintsy miala amin'ny fahotana dia mety itsika raha teo any an-danitra za tsy mitsara zay hoe tsy ny fitsarana tsy atsika tsy anjaran'andriamanitra ny fitsarana ary asa sarotra be mihitsy zany dia misaotra anazy a nandray an'izany asa sarotra be hoe fitsarana zany fa itsika kosa nomena ny tenin'andriamanitra izay tokony ho arahantsika mba tsy hipetraka amin'ny toerana manalasala dia ny amo fomba fiteniko foana hoe aza mipetraka amin'ny toerana manalasala tsy azo antoka tsy ara baiboly fa ny baiboly tsy maintsy marina rehefa miteny izy hoe tsy mba hiditra ao mihitsy izay tsy masina araka ny vakintsika teo impossible raha andainga andriamanitra hoe nisy olona tsy masina tafiditra tao impossible zany fa andriamanitra marina amin'ny teniny foana dia izay zany no entiko amaranany hoe ndao hitodika hoanao izay mieno ah eto amin'izao fotoana izao a raisa ny filazantsara tsy maintsy mibebaka atao batisa mandray ny fanahy masina mba olo masina ianao hiditra ny lanitra mandrakizay aza mipetraka amin'io toerana manalasaly io fa efa teo ah teo aloha fa rehefa fantatra ao ny fahamarinana dia izany mihitsy ny antony ala hitoriana ny fahamarinana mba handraisan'ny olona azy a dia raisa ny fahamarinany tenin'andriamanitra izany fa azo antoka ny tenin'andriamanitra fiabla ny tenin'andriamanitra ary tsy very ianao raha ny tenin'andriamanitra no arahanao dia mankasitraka anao paster mahera zavindralambo ny vahiny tatao anatin'izao fandarana l'invité du jour zao tamin'nyity asabotsy alina ity ampatsivitsika kely any moa fa dia izy moa dia mpandalina momba ny eskatôlôjia izy ko ihany koa dia avy amin'ny fiangonana andro farany sy filazantsara mankasitraka anao ny vahiny tato anatin'ny fandarana ary manantenanao a mbola hiverina ety ihany keo amin'ny manaraka dia akasana feno ihany keo isika rehetra naharitra anjery ny fandarana hatramin'ny farany tamin'nyity alina ity ny sapany fampalalamba avao dia mame fotoananao amin'ny alatsinainy ho avy zao indray veloma tompoko Natolotry ny sirontany zava-pisotro voazanahary ary avec Air Fiber by Blue Line vivez le vrai illimité sans compromis et encore plus rapide faites le bon choix et abonnez-vous dès maintenant au